Nanonofy anao aho, nanonofy anao aho tamin'iny alina iny. Niverina teny amin'ny arabe tsika ohatry ny tamin'ny fahiny. La main dans la main hozy ilay hira izay, hatramin'ny masontsika mifanjay. Ilay tsongotsongo nalefanao ahy iny no tena natamanay, satria ny masoko mijery ny hafa nefa eto an-tanana efa hatramin'izay. Ilay olona iriko hiara-dia, hamantatra ny atao hoe tena fitia. Lalina loatra ny nofiko, dia nandeha be loatra ny fiainana tao. Dia izy monotone mihitsy no tena nampisintonina. Nanome tena izy aho dia noentiko tamin'ny mamako, satria ianao ilay hoe ankizy efa voafidy. Tsy mpanala hididy fa eo foana ho mamy na mangidy. Taitra daboka, taitra daboka dia nosoratako diso ny tsy tadidy. Narahina roa na telo tsisy afaky ny hamerina an'iny fa ity nosoratako ity ny tsiambaratelo. Satria satriko, satria satriko ny hanonofy anao foana fahasambarana feno. Mavesatra rehetra tany anatiko no misy mihaino. Nanonofy anao aho, nanonofy anao aho tamin'ny alina iny. Niverina teny amin'ny arabentsika ohatry ny tamin'ny fahiny. Hafa, hafa mihitsy ilay nofiko nahatsiaro ny fahiny. Satriko. Tena hafa, hafa mihitsy. Tsisy toy an'iny kaleko nangina. Mila miarina aho, mila miarina. Dia ny hetaheta fahatsorana ho ahy. Efa niarina aho, efa niarina. Be loatra ireo fotoana mamy izay efa lany. Nanomboka teo dia lasa ny saiko, aiza ary izao ianao? Efa nahita an'ilay soloko ve sa aleo nanavao? Tena fitiavana mantsy serena ny palitao fa ny fo madio no irariako soa ho anao. Fa efa notohiziko ny any ty, dia najangako ny famille izay vita rehetra tsisy fihatsaram-belatsihy. Amin'izao efa misy marika ny any tanako ankavia, ao izay manalehibe amin'ny fitia. Ahay handanjalanja ny zavatra mandalo sy ny zava-tsoa doria, fa ny antsika tantara efa lasa tsy ny anisan'ny karazana amin'ny fitia.